Miadagna be, vonjenareo eh, ta misy batabatan-tsilo zala, za zegny zala tegna le tianandrana avy lavitra za io eh. Ino koa man Mbô ino koa man batabatan-tsilo. Are mankalefak'olo, batabatan-tsilo, raha misase tsy Raha tsy hainay aby. Io moa le clarinette zay ke. Clarinette. Mbola veza minga. Za avy andafy. Tsy mahagaga ihany. Sérieux. Avy mbola le nivolagna ino kofitira laoko igny. Malaza misy Ino tady kama zay? kofitira laoko zegny zare i sardine. Ah! Zay. Mbola mandafy Farifary Sofia farifary. Sady lavany. Maro tsy Maro mahay. magnantsontsa agny e. Sardine. Nagnino matany fa avy any namagna taty? Eh. Niandry dimasy marigny atsika iny any andeha hivavaka hely mbô andeha eglizy hely atsika Mba like tafo madame zay mivavaka. madame fa magnamboatra ny tragno Niova foro izy zalahy ty. Ndraiky tafo manao vava. Avonely tandroko io, avonely. Andeha mitondra avagny Ya ya e. Magnova Zay vavaha. Anao manandeha mivavaka dia. Zako mizandry tsavonikanao tokony anao vavaka. Anao tsy mandeha l'église. Nanaro tsy vita batisa ke. Eh nagnova raha tombovy to. Za ko mba niafitra. Akory izy mba agnaraka. Akory mitandroko be mba. Eh eh, andeha hivavaka edy rô angalagna izy tô. Ndre zao mivavaka. Tsika e, mba andeha hivavaka zegny izy tsy mba hafa. Olo marasary. Oh madame. Anao ty karaha mitaratatra ke. Sandy bazary. Anao magnamboara antsika ty ndeha hivavaka e mba mangalangala devolinao izy. Za ty fa andeha viditra vatabazaha programme-nakay ty za ty tsy andeha Anao mipitrama mbô aloha ndeha hivavaka mba mangalangala devoly anao ve avagny. Lera volagnin'ny pasteur mbô arahigna ampiharigna amin'ny fiainana. Zay fotoana ko misy programme olo. Allô basy. Anao ke mba fo namafa tragno sarangony fô fa tetsa mitatitra ty. Igny tragno zahavagna potriky gny ahô. Andeha bazary programme ke. Anao dy miala kedy ah, zeste zeste fô. Anao na tsy mizeste anao fa tiako. Anao magnamboara. Raha lasite mba atao misy réduction. Atao réduction raha. Dofiny mandeha aminazy ndraiky fa Rakitry atao misy karaha Izy marina atao misy Olo fa sofy tamin'ny andany zay karaha tsara tany Mbola tsara ry avy malala amin'ny Tompo. Mbola tsara. Elaela pasteur e. Ah, miala tsiny fa noho ny hamaroan'ny andraikitra sy ny adidy izay ataon-tegna zegny, somary taratara hely zegny fivavahantsika niany zegny, tegna le miala tsiny lafy vita aby e. Inay rakitry 50 mille io mba ampodiana hely mba 25 mille fa chômage e chômage. Ny vôla io koa tsy mandeha aminahy fô fanompoagna an'Andriamanitra, Andriamanitra zegny. Ah, tsy mba mamboatra building. Agnamboarana tsara place-nao agnambo agny an-danitra agny. Amesa place namantsika voavy io zegny, atsika hanomboka ny fotoam-pivavahana antsika ty. Olo mandeha mivavaka. Mandeha aloha aloha ray aman-dreny, mandroso ray aman-dreny. Azafady mangataka fanginginana amintsika jiaby. Ry avy malala amin'ny Tompo, ny tenako zao zegny pasteur anareo, ampivavaka anareo niany ty dia tsy misy ny zavatra mandehandeha fotoagna zegny ka tsy misy fampidirana. Ke ny hira fidirana ataontsika zegny, any an-danitra agny no fonenako. Alléluia! Amen. Tarita hira hirantsika. An-danitra no fonenako, any aho mody raha vao miala ety, vetivety foana dia no hitako. Alléluia. Alléluia. Na, na, na. Hiaraka hivavaka atsika hanandra-peo amin'Andriamanitra. Alléluia. Misy toriteny ataontsika niany ny Evanjely amin'ny Matio 7 7 zegny. Izay mangataka dia omena. Izany zegny ny lohateny izay ambaran'ny fiangonana antsika niany ty amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Dikan'izegny antsika amin'ny fiainana antsika zegny mila magnano raha manjary zegny. Izay mangataka dia omena. Izay mangataka dia omena. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Raha misy olona araiky magnamia tefa-tsofina anao ankavanana, amia izy ka ny à gauche. Raha misy mangataka raha amin'ny namanao zegny, Amaiza iza, aza misalasala. Tiako zegny antsika miala avy eto zegny mba fampianarintsika, ampiharintsika amin'ny fiaignanantsika zegny ilay tenin'Andriamanitra antsika eto niany ty. Azontsika zegny? Aleloia! Aleloia! Amena tsodrano zegny antsika zegny. Tsodrano antsika ny Andriamanitra be indra fo amin'ny alalan'ny Ray sy ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masiny izay mandrafitry ny tontolon'ny lanitra amin'izao tontolo izao. Aleloia! Tapitra ny fotoam-bavaka antsika amin'ny magnaraka koa zay. Mahazo miravina zany antsika. Yeee! Tsara toriteny. Niany edy. Eh, manaraka pasteur. Eh, fahasoavan'ny Tompo anie hiditra amintsika mianakavy. Tio. Tio karaza tio zao. Volagnin'ny pasitera teo igny e, kela zay mangataka olombelona ke koragna ty tsy ataontsika lava eky mademoiselle e. Le mangataka de omena pasitera anao. Pare zegny tsy ke manakory aminay zala malalaka malalaka aminay. Tsô hitan'ny olo mamaraka koa. Abay. Pasitera ko mivolagna le mangataka omena. Ia pasitera zegny raha io tsy ampiharina amin'ny fiainana. Asa. Asa. Kara fa ino ataon'i madame ty? Asa. Oh, nankory? Ino misy ty? Mampihatra ny volagnin'ny pasitera ampiara hoy izy amin'ny tokantragnon'andre volagny. Le mangataka de miegna. Izy nangataka. Za raha tazo paradisa. Na raha volagniko aminao tsy eky. Anao de misejery olo avy nivavaka tsy hainao raha volagninao le mangataka de omena. Anao ke tsy kirikiri antsika avy mivavaka ela fa ira ataonao. Ino ma raha makirikiry za pasitera mivolagna le mangataka de omena. Izy nangataka. Allo eka tsika e. Azala. Mba ambesa momba ny tragno. Mbô. Ambesa momba ny tragno. Oy, regninao e. Anao ma tsy nitandregny tamin'ny toritenin'ny pasitera teo zalahy, le mangataka de omena. Mba ampiaraha fiainagna rahalahy, baiboly mivôlagna. Ino ka ataonandre tsy mahay raha lekôly? Le mangataka. Le mangataka de omena. Le mangataka. Izy ka eky nagnanigny anao tsy tao amiko nandeha nivavaka feky. Tsara azonao raha tiany raha volagnina. Ary izy avy tamin'ny pasitera ndra tsy manjary igny fa naviany raha jiaby ke. Tsy haiko edy raha volagnina. Arô mafy aminahy eky izy ty loso vady avy tamin'ny fivavahana fô. Le mangataka de Ia, sady anao lasa le fa eka. Nangaraka koa igny mbola angataka zegny amaraigny io. Mbola mbola mianao ka Ia, raha mangataka de omena. Za koa mba tandeha paradisa. Mety zegny. Akagny agnambo. Tiako zegny. Raha fa haiko, anao raha tiako marigny. Justement pasitera. Ahoana? Midikoa anao malôha. Ha. Nalain'olo vadika anao nagnano Matio sept sept zegny ho anao zay mangataka de omena. Za pasitera tsy haiko raha volagniko aminao e. Hampisara-bady olo pasitera raha ataonao l'église. Zay mangataka de omena. De inona ny fandraisana ataon'Andrea ara-bakiteny loatra baka raha io? Regny pasitera loso vadiko za fiaignana anahy tsy raha milamigny za za tsy azonao andeha hivadika eky pasitera e. Aleo mandeha mivavaka ry havana. Ah. Tsy agny, za atao ara-bakiteny loatra ny tsy teny soratra masina. Tsy za Ny tian'i Jesosy lazaina anie tsy zany e. Zegny pasitera ataonandre magnano mankahery magnano mahay mandresy lahatra olo avake olo loso vady avy amin'ny fivavahana. Nafy taminahy koa ny pasitera i raha zegny. Rahalahy. Nafy raha zegny taminy.